Misy ana kosa ny tontolo ny zavakanto nodimandry raha mafadrao ana teo amin'ny roa amby valopolo taonany tsy zoviana amin'ny malagasy i raha mafadrao ana ilay mpanakanto mpihira sady mpanentana no mpanao antsika na izay nampitsika sy nampifaly antsika nandritry ny taona maro iza no tsy niaino an'izany hoe ity semboka ity izany na hoe bakomanga na ihany koa hoe rosemary anisan'ny sanganasa navelany avokoa ireo fanadiadiana lovara manatso sy mamy ra samoely misaona indray ny tontolon'ny zavakanto eto Madagasikara nodimandry dia tsy amin'ny hôpitala GRSP filoha teo amin'ny faharoa amin'ny valopolo taonany tokoa iraha mafadraona mpanakanto mpihira sady mpanao antsikana nampitsiky sy nampifalan'ny malagasy nandritra ny taona maro izy nisongadina ny sanganasany teo amin'ny sehatra misy azy tamin'ny taona 70 no ireo ira ny mora nitadidiana izy tokoa ny tsy mahalala ny ira gasy toy ny ity semboko ity bakomanga na rosemary ihany koa mandraka ankehitriny dia tsy mifidy salataona ny iran'ny ramafadraona etsy an-danin'izany nanentana tamin'ny radiom-pirenena ihany koa raha mafadraona tamin'ilay fandarina nitondra ny lohateny hoe iragasy izay nahafahany nanandratra avy ny iragasy ny kolontsaina voiziny mpampianatra vakodrazana ihany koa raha mafadraona sady masoivony kolontsaina malagasy raha mafadraona no tia manompo firenena ihany koa ho satria efa lehibe ny vokotany tao andavamamba ny tenany vadiny tompoko vavy mariety rasoarinala fantatra amin'ny anarana hoe bakomanga ihany koa izy I bakomanga izay vao nandao antsika tamin'ny volana jolay lasa teo ihany koa bako makahelikiro ny domoina bakorakore